izy aveo sinositoa dia za ihany voakaiky tsy mamangiry fialika maty a. Oy, izy mandefa any. Ny tia anakiraika. Okey, lasiny nefa manjary taraiky fotsiny. Salama daholo e. Togety moa zany a, tsy hoe mahatsiaro eo ihany le hoe mahatsiaro fa tena base a dia tsy dia resaka politika loatra androany a na raharam-pirenena fa tiako ampatsahivina fotsiny ho an'ilay boakely io a, ho an'ny Rajoelina fa tsy voarebireby resaka guirlande sy fetifety isan-karazany akory fa mbola tsy maty le afo, mbola tsy maty le afo ny afon'ny fitiavan-tanindrazana. Afaka mirebe loatra tsika rehefa avy eo rehefa vita ny fety. Zay angamba ny azo tenenina ny amin'iny. Fa dia voalohany hoe arapaina daholo tsika kristianina rehetra na hatratra ny krismasy. Io moa zany le hoe teraka ny mpamonjy a dia tsy ho asintsika toriteny betsaka fa samy mifanaja fotsiny a amin'ny izay finoany rehetrarehetra dia milamintsika amin'izay. Dia mamerina fiarapana krismasy ho an'ilay rehetra izay manao an'izay fety izay amin'izao fotoana izao. Amin'ny fotoana toy izao moa zany mantsy ny tena ao anatin'ny herintaona ny entre 25 et 31 ny fomba hijerevana ny lasa sy ny ho avy. Io le herinandro faran'ny taona io zany fa rehefa eo a tonga dia mireprendre indray a lasa indray ny rythme. Na izany tsara raha tsy dia resaka politika loatra ho androany fa misy zavatra hafa tena tiako resahana androany. Na izany ary nefa dia izao tsy manahaka mihitsy koa nijery sary iray mitokana fotsiny a nifokatra le tolona. Ny tolona antsika zany amin'izao dia échec. Mazava be le izy. Raha ohatra raisina sary tsotra fotsiny a tsy nisan'ny vahoakana malagasy akory no alaiko fa ny vahoakana Antananarivo 1,600,000. Tsy nahasakana olona anankiray. Azonareo bandy anankiray a nahavaky ny barazin'ny olona firy dia tsy haiko hoe iza ny ampondra amin'izany. Io tsy resaka hoe iza ny manana ny basy a, iza ny manana ny force sy ny rehetra fa zao iza ny ampondra amin'izany raha ohatra ka olona ray a tsy voasakan'ny vahoaka 1,600,000 Antananarivo fotsiny resahako. Zay mitodika any amin'ireo le candidat vondron'ny candidat na dia tsy tia resaka andreo ary ahako. Ny abotira inona zany ty le fitsangatsanganana nandehandehanana Antananarivo ty ka mankatakatanandroan'ny candidat mba hakombony amin'izay le vava aloha aloha andrasana ainazy a rehefa tonga rehefa vita ny fety. Ny tena izany satria tsika rehetra responsable daholo tsika rehetra, na za ny tena responsable satria na dia fantatra raha ny zavatra nataoko responsable koa noho ny échecen'ilay tolona. Zay na eo koa raha ny ray aman-dreny hoe ray aman-dreny ara-drazana. Nanao inona moa zany ny ray aman-dreny ara-drazana, nanao inona efa tsy vahoaka aorinanao a, tsy force aorinanao. Fa dia mampitahotra antsika malagasy fotsiny ilay hoe ara-drazana. Matahotra sao dia mba respect-n'izy fotsiny a, sy matahotra sao dia hipotrahan'ilay razana eo. Iny fotsiny angambany hoe mba force hoe zay somary ohatrany somary mpiempotrempotra kely. Fa raha ireo olona mijoro ireo a tsy asian'ny Rajoelina dika mihitsy ireo. Dia zao le izy a inona ny vokany? Ny vahoaka no mizaka an'ilay vokany, no ireto mpanao politika, no ireto le milaza fa mpandinika politika Madagasikara reto. Any ny vokat'ilay izy. Dia mizaka ilay vahoaka amin'izao fotoana izao fa raisika ianao rehefa vita ny fety, alohan'ny dia fety raha atao tsangatanana mantsy izy ity a dia betsaka na dia tsy mitovy ara ny hevitra. Dia betsaka ny nangatanana hoe alohan'ny dia fety aloha zay tsika vao mirebeloatra indray mitolona. Fa tsy tokony fandrebirebo intsony zany andeha hanao dibe sy ny namandray a fa aloha mipetraka mihitsy le vondron'ny candidat. Dia aloha izay saha amin'izay no mijoro. Fa io tsy aritra ela be akory. Efa fantatra ireo a na nanao investiture azy izy a
na mipetraka officiel ary izy a na mahazo reconnaissance à gauche à droite ary izy a mipararehetra ohatra am'izao aloha mipararehetra fatany fa tsy maintsy ho avy ny tainy miaratsiny zay aloha ny fa ny tena tongavako aloha zay a dia iresaka zavatra hafa indrindrindra iresaka ho an'ny diaspora tamin'ireny tolona reny a tena hitako mihitsy hoe misy le alahelon'le malagasy a aty ivelany misy a le tena hitako mihitsy le fitiavana an'le tanindrazana azonareo te hanao zavatra mihitsy le diaspora mipetraka aty ivelany a te hanampy nefa indraindray a le nanampy ary a de ohatrany tsy lasa lavitra mihitsy na miara tsy lasa lavitra koa sa de ohatra zao ny cyclone io de ame fanampiana indray aloha le fanampiana nefa na ohatrany tsindrona any amin'ny dokotera ihany ohatrany hoe olona marary a miakatra ny température de aheno mena fanafody a lany ny doziny fanafody de miverina marary indray izy aloha ohatra zay le fanampiana avy aty amin'ny hoe tsisy dika mihitsy izy la fin de la fin fa zavatra miproposeko zany de zao ho an'ny diaspora zay ny fanomezana ataoko androany efa misy namana roa na telo ndresako an'izy ity a de manao an'izany zao am'izao fotoan'izao misy mijery zalahy zao am'ray am'zalahy zao misy mijery tazako eto am'ty anankiray ty jerevana betsaka sika reto a aty amin'ny diaspora a ny mpiray tanindrazana mpiray fiavinana tiako tenenina na am'ray tanàna na am'ray fokotany na miray tamboho na miray village na miray cité betsaka sika ny tiako katongavana de zao raha te hanampy nareo a sy raha te hampandroso sy mba te haheno mihitsy hoe nitsirona ato anatinareo te nanampy eny Madagasikara nanampy ny firenena de zao mitambary lisany zay ray tanàna zay ray cité a zay ray fokotany tsy manena le mpiara-mireny fotsiny ary rehefa zomana sabotsy reny fa rehefa anankitelo na efatra na dimy lisany a de ampy de zao ny zavatra teneniko lisany mangala na misafidiana fokotany anankiray na quartier anankiray na village anankiray de iny toeran'iny a raisy ohatrany firenena anankiray mihitsy ohatrany hoe firenena anankiray ny olona village na fokotany na quartier ny raisinisany a raisy ohatrany firenena anankiray a de ao no mifantoka am'izay zavatra atao ao no miinvestir ao no manampy ao no mampianatra ao no manoro aza mitodika any amin'ny resaka politika tsony zay zavatra miseho any avolozy zay zavatra miseho any ambotsiroatra on s'en fout avelao any fa io village ray io na fokotany ray io a na cité ray io a raisy ohatrany firenena anankiray mihitsy ho anareo telo menadana ho anareo efadana ho anareo dimolahy tonga de exemple nomeko a mba hampazava azy kokoa amin'ny zavatra ataony am'izao fotoan'izao am'izay mazava aminareo le izy misy am'izao fotoan'izao a tsy lazaiko ny toerana no mba hosécurisena an'zareo satria fatatra lay ny toetra nety tsy lamboty rehetra ohatra teneniko eto ny toerana anaovana an'izy telo menada zay a miinvestir amin'ny village io ao Madagasikara io a ary malagasy ny ao io zany ny tomboka amin'ny resaka ohatran'izao fotsiny amin'ny olona atao amin'ny tanàna hoe zay vonina ny anampy anareo zay iany velany de ino ny tomboan'ny action voalohany nataonay a de ny anaran'le tanàna hitanareo efa miditra tanàna nareo a de mipetraka eo ny anaran'ny tanàna hoe ty ambato fotsy ty ambato laby de iny fotsiny eo implaky iny fotsiny le tomboan'ny action satria am'le anaran'le tanàna efa tsy hitatsony na le a na le t na efa vaky de namboarina izy ny afaka namboatra an'ity de natsona le razulina zay natsona vitanao ve ty razulina vitako izy io tsy miteny mihitsy inona ny karama amboary razulina de amboarina zay amboarina ianao nividinina ny ciment vidina tsy nandany ohatrina koa na vita tsara tare mihitsy le anaran'le tanàna tsy nandany 25 € akory tsy nandany 20 € akory de ny action manaraka ndalina makany tambary ndalina makany amin'ny fakana fatsakana taotona be very daholo ny rano a ny sevieniky izy efa milolohan'le rano a mienjera de natsona ndray olona anankiray izy ny afaka mpamanamboatra n'ity lalana ity nama fa de efa mijaly le vahoaka bandrola nangadin'le tany amin'ny tanana
€17 nanaovan'izy ro lazy, €17 zay nefa telo menadany karakaran'lizy. Misosa ohatran'ireny latabatra ireny lalina mankany Ampatsakana amin'izao fotoana izao, ny lalina mankany Tambary. Ny problema fotsiny indray noho indray tsara ilay lalana dia nanamboatra kalesa amin'ny bois kely, dia mikrisy amin'ny kalesa azy mankany amin'ny toerana. Dia zao na voatery natao inty izy, io béton, na tsy voatery natao béton satria le goan'le efa miezaka ihany raha tsy atao roulement le kalesa fa asiany hazony kodarana fa lazara mandoaka an'ilay tany ihany dia natao béton izy amin'izao fotoana izao. Tsy nisy €17 koa nanaovan'izy ro lazy. Ny somary lamy bizina an'lia zany. Dia ny ao an-tanàna ny vavahady rehetra izay amoron-dalana namboarina daholo mba hamibika an'ilay tanàna. Ohatriny na nilany tamin'izany €3 par porte isaky ny vavahady ny lany. Tsy nisy zavatra betsaka akory fa dia maka hazo dia zareo ihany mahita hazo. Zay mahita hazo anaovana an'io na maka anaty ala io na mandeha mividy na vidianina tsy maninona fa ny lany aloha fantatra ihany €3 isaky ny varavarana. Après nisy ny lavarangana ndray moa zany misy ny lavarangan'olona ny amin'ny indalana iny ny lavarangana misy efa tsy manana le kinana intsony fa dia le hazo fotsiny mitsatotsatoka eny nambariny ireny dia nolokoina. Ireny nandahina €20 ireny ny tranony rehetrarehetra. Dia mandeha amin'ilay tanàna ao amin'izao fotoana izao mahafinaritra mijery an'ilay tanàna. Misy namako avy any avy any izy zao dia miteny amiko misaotra ny lalana tsy marikô. Fa ny zava-toza fotsiny zao tsy voatery nandositra fa nanino lamy mandositra hoa tena ny tsaiky dia tandra lalanjaina ozy le rony ozy zalahy. Faly zareo zay ny investissement tena hoe zavatra simple fa io politika io raha io no arahana tsy miova politika Madagasikara io. Fa raha te hanao zavatra ka te hanampy ny eo amin'ny firenena dia zay ihany. Tsy miraharaha zay zavatra amin'ny seho ivelany fa io fokontany raha io na cité raha io na villa raha io ao mifantoka. Ary ny zavatra anankiray lehibe natao tamin'izay nanangana an'izy dia nanangana ohatran'ny karazana parlementaire zay fa any ankizy. Ankizy fito foana ka hatramin'ny 7 taona nalaina natao parlementaire ao an-tanàna. Ireo tsy miresadresaka amin'ny olon-dehibe ireo, tsy mila ny havian'ny olon-dehibe ireo fa aty amintsika aty ivelany. Azafady zay natao ireo parlementaire ireo manana amin'ny président ireo ankizy ireo dia olona roa miara-miasa aminy ankizy ihany. Dia mizara ny asa amin'ny membre ireo ankizy be dia be ao an-tanàna ireo. Miasa ny ankizy mizarazara hoe ny sasany misy groupe mijery ny fiarahamonina fotsiny. Misy groupe mifantoka fotsiny amin'ny ahoana ny fivarotana eto amin'ny tanàna eto, ahoana ny tsena, ahoana ireo mpivarotra épicerie reto. Zay fotsiny ny asan'ilay groupe anankiray. Ny groupe anankiray miasa fotsiny amin'ny fahadiovan'ny tanàna. Ny groupe anankiray ny fandehan'ilay ny bureau administratif ao an-tanàna. Ahoana ny fandehan'ny tifokitra amin'ny village ity, ahoana reto tanora reto. Nefa zany ireo ankizy ireo 7 taona ka hatramin'ny 40 taona dia mijery ny zava-misy. Inona ny tena pahan'ity, inona ny tena pahan'ity. Ary ireo ankizy ireo manome rapport aty amintsika aty ivelany isaky ny 3 volana. Milaza ny zavatra misy ao an-tanàna. Alefa n'ilay rapport. Dia hita ao daholo iza manao inona, fantatrao daholo iza mamilava, fantatrao daholo ny zavatra miseho, fantatrao antsika aty daholo ny zavatra miseho. Iza mila fanampiana, iza ny manao fitaraina, iza ny tokony iza ny tokony inona ny zavatra tokony amboarina. Ary eo tsy vitan'ny mena fanampiana fotsiny zareo fa afaka midemerde zareo rehefa tena mifankazo izy afaka midemerde raha zareo mitady vola ho an'ny fokontany io, ho an'ny village io. Par rapport arakaraky ny proposamentsika azy koa. Dia io rapport mena zareo io alefandreo aty io fitinina avy aty dia tsongaina dia soratana zay azo soratana dia alefa anatin'ny pliant anankiefatra na atao anaty boky kely anankiray ohatran'ny bokin'ny carte ety amintsika ireny. Atao anatin'io reny rapport nataon'ilay ankizy ireo dia alefa any aminy boky io zaraina fa tsy ho voazara daholo akory ny rehetrarehetra. Fa manamboatra fotsiny zay ohatra hoe boky 50 dia iny ny apasipasiny rehetrarehetra ao ohatran'ireny cahier de chant aloha ireny. Efa nahita ilay boky fiainareo mbola tsy nahita alefa satria aminay dia iny tapitra mahita daholo ny ao an-tanàna zao zany ny zavatra misy eto an-tanàna.
mipasipasy ny boky iny. Raha ohatra olona 100 zareo no am'tanàna, boky 70 fotsiny de efa ampy. De mifampipasy boky izy. Zay ny fitomboany. De arakaraky ny ambiance anaovanao azy eo ny fomba fanaonay zao rehefa hoe fety ohatran'izao, tsy miteny amin'ny fokontany, tsy miteny amin'ny jinja fa le mpivarotra menakely sy le mofo baolina le mpivarotra dite eny amoron-dalana no antsoina ny lavay hoe na ny lavay na avant hoe zay olona rehetra tonga misotro dite eto amin'ny maraina amin'ny 9 ka hatramin'ny 5 de mio gratuit. Fa aza miteny ianao hoe ara gratuit rapitso na gratuit afaka apitso. Zay fotsiny système. Zay de efa vetivety de tsy maintsy tonga an-jareo ihany nefa hoe zareo tany ivelany nanao anna gratuit nareo anty gratuité. Mivarotra menakely sy mofo baolina 300 000 ny azo maximum anatin'ny une journée. Maximum zany na 200 000. De teneny izy hoe rapitso maraina ohatra zao rapitso androany zao Noely. Maly izy mantenenina hoe rapitso zay misakafo eto aminao manomboka amin'ny 9 mandrapitongany amin'ny 5 na mofo firy ny lany na mofo firy tsy miteniteny mihitsy ianao tsy manisy soratra hoe gratuit rapitso. Fa rehefa tonga avy izy isotro avy izy inona de rehefa mandritra hoe gratuit mandehana. Zany ny fomba fikoloan'le olona. Ka averiko eto indray fa na olona telo na efatra fotsiny nareo maka cité anankiray na quartier ray na fokontany ray vita io. Mahafinaritra io tanàna io rehefa avy eo vetivety io tena miteny nareo fa vetivety. Ary tena misy plaisir mihitsy le hoe fanampiana omena fa tsy le fanampiana vonjimaika be fotsiny le tonga de any de tsy hita de avy eo de miverina indray le problème, miverina le crise. Zay ny zavatra tiako tenenina androany ary io le firaisan-kina tena ilaina. Zay nanao an'iny le anaran'le zao moa zao natao le izy ny anaran'le tanàna iny de nasian'le rangazy io plaque ngeza be mihitsy eo amin'ny anaran'le tanàna eo. Ohatra ataontsika hoe ty tanàna ny Ambatofotsy de eo ambany eo nasiany soratra hoe tanàna Mailo sy Mirahina. De nanamboatra zay autocollant isaky ny fivarotana tanàna Ambatofotsy Mirahina, Mailo sy Mirahina. Fa io tsisy mpangaro, tsisy mpangaro sy miainga mihitsy ao tanànao niza fa tonga de fitsaram-bahoaka. Tonga de kopy mpangaro hoe raha tratra eto vita. Zay ny zavatra torohevitra ameko androany mety aminareo izy tsara tsy mety aminareo atapoy. De manao ihany politika fa rehefa vita ny fety mireprendre ny politika tsika fa zao tsy misy resaka mandat 5 taona miainga zany io. Zay aloha de tenenina an-drajoelina tsisy mandat 5 taona zany io. Zay raha fa de samy manao fety sambatra daholo eny rehefa tafita ny afatra fa de amin'ny manaraka indray. Salut daholo. Salut Kosikosa. Salut.